Radio L'Ambassadeur, 400 méga. Atolotra ho anareo izao hariva izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Rambon-danitra. Ireto avy no amiaina ny tantara, Zofo, Budget, Hery, Sahondra ary Simona. Ô ry Robert a! Hum? Za aloha dia miteny aminareo hoe ohatran'ny tsy hisy hevitra mihitsy izany eritreretinareo atao izany an! Tena marina e! Fasana malalaka be io. Dia hitady fahasahiranana andeha hamoromporona fasana isan-karazany ery. Aza dia atao an'izany kosa moa ilay izy e. Ny fifampidinihana ange no tokony ataontsika fa tsy avy dia barena ohatr'izany fotsiny ilay zavatra mba angatahanay e. Ka ny mahatonga hiteny an'izany dia azon-dRobera. Efa fantatro ny lohan'ireo mpiray tampo amiko ireo. Marina fa hoe mpicousin tsika hoe zanaky ny mpianadahy. Fa azoko tsapain-tanana mihitsy hoe tsisy hanaiky an'izany hevitrao izany io. Satria ianao anie mbola naranaka e! Dia ho feno ny fasan'ny taranakareo aby izany ny tany mbola eny amin'ny eny amin'ny miarina ambony manontolo dia ahoana? Tsy azonao ilay teniko teo. Za ange tsy, raha ny resaka an'ilay izy tsy hoe angatahanay atao tany fandevenana daholo io tany rehetra tsy nanam-pasana io e! Fa mba ampahany fotsiny ny angatahanay, ampahany kely ohatra izany hoe Le izy mantsy malalaka be eo an, fa ery amin'ny andohany atsinanana ery fotsiny misy kisilasila kely, dia ampahany, ohatra hoe zaraintsika efatra io an, dia ny ampahefany no mba angatahanay ataonay tany fandevenana avy aty amin'ny zanak'i dadanay. Tapahako ny resakao. Ohatran'ny tonga dia kajikajianao le izy hoe ohatr'izao le mety dia ohatran'izao no tokony ho atao. Tsy ianao anie no mandidy manapaka amin'izany e! Fa ny fahamarinan'io zavatra io an, na io tany io ary mbola tsy voazara hoe aiza ny an'i Ramartine dia aiza ny an'i Robin dia ny an'i Robert koa aiza ny fandehany ohatran'izany. Izay ny olana izay hoe nahoana raha ohatra ka tsy any amin'ny tany tian'ny olona no hanangananao fasana dia hanaiky an'izany ve ireo mpiray tampo amiko ireo? Ka ianao nge malamatoa avy amin'ny dadanareo anao no nahatongavako aty e! Ary za koa misolo tena ny ray tampo amiko. Ary efa nifanarahanay le izy dia mba asoso arosonay aloha izay hevitra izay dia mba dinidiniho fa za avy hatrany dia sakanana fotsiny ohatr'izany. Ianao tsy mandinika akory sady tsy mifampiera amin'ny mpiray tampo aminao dia tonga dia barenao le hevitra. Efa nisy fotoana tsy vao androany angamba izay resaka izay no nandeha. Fa efa fanintelony angamba androany ny hoe nandidy-nipihevitra hoe hanao fasana manokana nareo. Tsy hoe hanao fasana fa hangataka tany tany fandevenana. Eny e! Mitovy ihany izany satria hanao fasana ihany nareo satria tsy maintsy fasana anie ny handevenana fa tsisy hoe toerana hafa e! Dia ohatran'ny efa nisy nandà reo. Ny ankabeazan'ny mpiray tampo izany nandà an'izay, tsy haiko hoe anankiroa angamba ny vitsy. Tsika mantsy eo amin'ny 12 eo raha ny fitambarantsika hoe zanaky ny mpiana-mpiray tampo reo. Fa ohatran'ny nandà daholo ny ankabeazany dia ohatran'ny hoe mbola voizina ihany ilay resaka mandraka androany ka tsy haiko aloha sao dia izaho indray no ohatran'ny hoe ratsy eto fa apetako amin-dry zalahy ihany aloha ny resaka. Zay no tokony hataonao, ampitao any aloha dia angamba ny tena marina tsy atao resaka mipitapita tsony fa. Fampivoriana. Zay, mihaona daholo amin'izay ny mpianakavy dia eo mifandinika ilay izy hoe mety ve izay zavatra angatahanay izay sa ahoana? Aiza marina moa le hoeritreretinareo hanaovana azy? Eo amin'le tany atsinanam-pasana io. Le misy ohatran'ny vodihazo tsy afaka io eo. Tsy fantatro aloha izay mba ampahany omena anay fa io fotsiny izany ny angatahana dia zaraina le izy. Ka ny refin'izany ohatry ny ahoana izany ny refin'izany fa ny hoe hananganana fandevenana moa izay nao teo sa inona tsy azoko tsara? Ohatra hoe mangataka 20 mètres, 20 mètres makany, 20 mètres makary. O le rangahy ty a! 20 mètres carrés anie zany e! 4 rara be zao! Sao dia. Ohatra ohatra e, ohatra ohatra. Sao dia mba fasana be manara-penitra ohatran'ny tsy haiko hoe ohatran'ny inona koa ny filazan'izany fasanareo izany e! Fa fa izao aloha e! Tsy azoko mihitsy ny hoe inona mahatonga an'ingahy Robert hoe. Tsy mikambana amin'ny fasana be dia be, fasantsika ngeza be io. Fasana mbola ombona ny razana mbola ny taranaka manjafy ny zafiafy ary miditra ao mbola tsy ho feno io fasantsika io e. Ianao koa rangahy ohatran'ny tsy haiko hoe mody tsy mahalala ve ianao sa ahoana? Zay nge efa tsy manao an'ilay famadihana intsony e! Dia izay no mahatonga anay hoe avelao izay hitokana. Humm hay moa zay le izy e! Nareo le tsy mamadika. Ie. Humm eny e! Tonga amin'le resaka tamin'ny voalohany iny ngamba hoe tsy tapako irery fa raha ny eritreritro aloha dia zay efa niresahako zay fa aleo hifampidinihana amin'ny mpiray tampo e! Dia tsy haiko hoe oviana ny fotoana mety hifampivoriana manaraka fa miankina amin'ny programan-dry zareo koa io. I Jean Baptiste moa iny tsy dia eto lava iny dia tsy maintsy miankina amin'izay programany. Izy ny andafy ary fa tsy eto. Ny ny angatahana aminao fotsiny izany dia mba ampitapitao any amin-dry zareo any izay hevitra izay a! Dia za ihany avy eo no hanendry andro anankiray hivoriantsika rehetra rehetra. Kay? Humm. Alao fa zay no atao ary e. Ie. Inona malaza ankoatr'izay sa tsy dia misy? Aa tsisy ininona fa. Ahoana ny fidiram-bola ao? Ny asa aloha mba mandehandeha ihany izy izao e. Izany e? Mba mety ihany. Nareo ve tsy efa hanao pasitera atsy ho atsy izany raha ny fahazahoako azy? Ohatran'ny efa mafana fo be ery sa? Izany angaha hoe ataotao foana fa antson'Andriamanitra ange izany e. Tsisy neninona akory ianao ty fa dia nijerena fotsiny tato ko. Tsy maninona e, tsy maninona fa ianao irery koa nge ny ato e, fa nankaiza koa ny vady aman-janaka? Tsy tokony zay nisaraka e, nentiny ihany ny ankizy kely, nga hita ty fiainana ity. Angaha moa? Tsy nitovy ny tady dokanga dia aleo koa samy amizao ihany aloha fa tsy maninona anie zany e, tsika efa zatra midebra. Hay ve? Humm. Raharaha zany. Eny ary fa dia angata-dalana e. Ao fa mirary soa dia mampamangy ihany. Miantsena indray ny lehilahy a! Fa angaha moa natokana ho anareo vehivavy foana ny fiantsena any e? Eny e! Elah moa mahay miantsena ko. Ie ko, miezaka ihany ko. Nga misy an'ny vavy sy an'ny lahy tsony zao ny fanaovan-javatra fa zay azo atao dia atao daholo e. Fa inona no malaza mandeha ve ny tsena ato? Shh, miadakadana eto ihany. Mbola betsaka ihany ve ny mividy an'itony legioma itony amin'izao ry Martine? Ohatra e! Itony daholo izao no hohanina eto Antsirabe ne. Raha sahala amiko aloha dia tena tsy dia miditra ny vavoniko mihitsy ilay legioma aloha e. Fa maninona e? Humm, tsy haiko fa ohatran'ny tsy zatra an'ireny fotsiny aho e. Ny anah rehefa tsy saosisaosy dia voamaina. Dia le ankafizin'ny besinimaro ireny e. Tony nge lesy mahasalama e. Mitondra otrikaina be dia be tony. Ka tsy telina ny vava hoa. Mihinana ihany indraindray fa lasa ohatran'ny, le anana amin'izao koa anie ohatran'ny lasa mamimamy be, tsy haiko na na eo amin'le resaka produit chimique le zezika sy fanirahana tsy fantafantatro ireny dia ohatran'ny lasa mamimamy, mangidingidy, tsy ohatran'ny tsirony anana taloha intsony ny amin'izao. Tsy haiko ianao raha mahatsikaritra an'izany. Tsisy an'izany fa elah koa no efa manana zay. Ny voatavo izany moa dia tsy haiko hoe oviana ny nihinanana farany fa dia tena tsy telina hoa e! Tena ilaina ny legume letsy a! Tena marina izany. Ie! Dokotera ara tena miteny mihitsy hoe io ara no tokony hohanina be dia be isan'andro fa tsy ny vary. Za anie mba mihinana ihany ohatra hoe mba indray mandeha isan-kerinandro mba somary mihinana kely ihany dia arahako voankazo e! Fa sao dia mifandra olona azy indray no tsy mety ary. Tsia, atao rony, atao saosy, atao inona fa humm. Fa ny tena tsara indrindra dia izy sautena atao mantamanta. Iny no tena mahasalama indrindra. Kay, zay no. Sady ovaovao ilay izy rehefa mankaleo e. Sady ny olana ny tongony koa raha vao tsy mandany andro be anie ianao misivana an'ilay anana sy miketika azy dia ny bibikely sy ny olitra mifangaro ny anatiny any dia Tsy fangahanana ihany ny legioma e. Ny souffleur aza no tena itoeran'ireny zavatra ireny, zavatra savahana tsirairay vao hita hoe ity, raha misy souffleur anankiray eo dia ny biby ao anatin'izay efa misy efa ho 100 isa raha vao tsy voasidika tsara. Dia diovina tsara. Za sarodiko ity dia ohatran'ny aleoko aloha dia avadika zavatra hafa mihitsiny. Be dia be hoa ny legioma fa elah koa. Eny e, fa izany eo ihany fa za anie tsy tsena ry Martine no alaiko aty amin'i ry aty e. Fa ahoana? Fa misy resaka saika ataoko aminao. Izany hoe efa tany amin'ny ankizy rehetra tany aho moa izany nitety dia efa ianao sisa no tsy hitako dia nalehako aty an-tsenako. Nareo koa moa alina be foana vao tafiditry ny trano. Maraina mangiran-dratsy dia efa mijery any an-tsena avao dia. Aty an-tsena sahady, aiza moa no ahitana anareo ao an-trano dia aleo aloha namono vonjeko aty mihitsy. Zay le mitady volako. Tsy hita tsony tokoa izy ity. Fa tsy maninona ve aloha miresaka eto e? Ah, tsy misy olana ka. Fa misy inona aloha e? Ka izao ah. Mbola tsisy niresaka taminao zany ny ankizy? Humm. Ngah, ka tsy zany fa i Robert tonga tao amiko tao. Hoe maninona? Hoe mangataka ampahatany hoe izy eny akaikin'ny fasana eny, ilainy. Dia tsy azoko fa hoe 20 metatra manodidina zany hoe quatre ara zany hono ny angatahany. Dia ahoana hozy elah? Dia izany ve hoa dia hety amin-dry? Hanaovany fasana hono ne le izy e! Dia ny hevitry ny mpiray-tampo aloha efa nanontaniako daholo. Ry Faly, ry Basile sy ry Robin. Dia ahoana hozy ny Fa ankizy? tsisy nanaiky ny ankizy ko iza moa nanaiky an'izany eo? Izy tsy hoe mpiray tampo amintsika fa mbola cousin koa zany izy dia ohatran'ny sarotsarotra kely le nanapa-kevitra hanome azy an'izany an! Moa ny tena marina koa zareo amin'ilay ohatran'ny sy miseho manavanava-tena, miseho mandosindositra adidy, miseho mpivavaka dia ohatran'ny te hiavaka e! Fasana malalaka be io dia te hamoromporona zavatra tsy misy dikany ery amin'ny sisiny ery dia ho feno fasana koa ny manodidina ny fasambe dia inona ny dikan'izany? Raha ny hevitro aloha, raha za elah, raha ny hevitro an! Dia omeo izay. Ohatry. Tsy hitako izay olana amin'izany. Omena ahoana ry Martine? Omeo azy izay ho anjarany. Ha! Hafa be anie izany fanapahan-kevitrao izany e! Ny tena marina anie tsy mbola misy anjaran'iza n'iza eto e! Mbola tsisy fizarana io hoe ty an'ny anona ko anjarany ahoana? Sady tsy mety hoa izany. Raha tokony misy omena dia izay olona hanao trano na ohatran'izany no omena fa tsy ny olona hamoromporona fasana secte ery amin'ny sisisiny ery. Tsy azoko mihitsy. O ry santatra a! Hum? Aza dia manao toe-tsaina ohatr'izany ianao. Maninona ahy e? Izany ve dia hety e? Inona no tsy mampety an'izany? Sady mahasorena aminareo a! Enjehina hatrany amin'ny rehetra rehetra ilay olona. Nareo rehefa tsy mivavaka dia mipetraha amin'ny tsy tsy maha mpivavaka anareo. Fa enjehina zao, enjehina zao. Mba mieritrereta sy mandiniha ihany e! Mba jereo ihany izay tena rariny amin'ny fiainana. Aoka fa azoko. Nareo moa zany samy mpivavaka fa enao fotsiny hoe tsy manao fasa manokana sy hoe mbola mamadika, zay no mahasamihafa anareo, fa samy miditra am-piangonana ihany nareo. Ie ko maninona moa zany? Dia tsy haiko hoe inona ny zavatra efa, nareo zany efa niresaka nareo sy Robert? Tsy niresaka zany hoa anay fa vao enao zao no hainoko an'izany resaka izany zao. Raha ny fahazahoako azy anie zany dia enao irery zany no mijovalana amin'ny mpiray-tampo rehetra e! Za aloha dia tena tsy manaiky an'izany satria ny rariny rariny foana. Za koa matahotra an'Andriamanitra. Humm, nao fa mazava izay. Tadidio nefa fa vitsy noho ny maro ianao. Tsy hahavita n'inon'inona eo nareo raha nareo Roda rery no ndeha hamorona an'izany hevitra izany. Ka dia miala tsiny aho aloha. Za nge tsy hoe mombamomba azy fahatany fotsiny e, fa zoany izany amin'ny maha mpiraita-po amintsika. Kay ve? Eny ary ko. Eh! Santatra! Inona ihany e? Fa nga moa tonga dia miridridrina be ohatr'izao rehefa hoe tezitra e? Aza mba manao an'izany moa e! Fa ahoana? Rehefa tsy mitovy hevitra dia izao no ataonareo. Inona ilay antsoinao ahy fa za koa anie mbola maika e? Avia aloha reto eto any ankizy. Inona? Reto legioma reto. Sss iza ny ankizy hihinana azy ao e? Nga misy olona ao? Ho eto any reto aloha fa ilay mivatana tono a! Sady tsisy mihinana an'io an, za tsy tia an'io e! Zareo nga ao tsony moa? Nga mbola tsy hainao moa? Fa lasa aiza? Efa nisaraka zay ko. An? Zay e, zay fa maika aloha fa sinao be fanontaniana be. Ahoana dadatoa? Eh! Manahoana Martine? Miala tsiny aloha fa tonga maraindraina aty aminao. Ie, fa nga misy vaovao? Misy vaovao be mihitsy aminay mpiray tampo ireo e. Aa! Ie, inona aloha no omena anao aty ambanivohitra nga aty anaka dia misy aroso firy fa. Humm, tsy maninona fa za koa ary maimaika ko. Kay! Humm, fanina hoa ny saika teneniko. Aa! Izany hoe ianao moa izany ny olon-dehibe amin'izao e. efa lasa daholo, efa maty daholo ny ankabeazany dia ianao irery sisa no mba afaka hifampiresahana eto. Dia tsy inona moa izany fa amin'le le tanim-pasana e. Maninona? Misavorovoro be izay mpiray tampo no tena marina dadatoa a. Tena mikorontana be ary ny tena mahakamo ahy aza dia ohatran'ny tady hiakatra tribunal le izy. Ndry! Efa miakatra mifampitory mihitsy e! Fa maninona ry reto a? Dia tsy haiko mihitsy ny. Fa dia misy inona loatra no dia hiakatra tribunal ohatr'izany nefa dia zanaky ny mpiray tampo zao nareo? Za moa dia gaga ry dadatoa. Aa! Fa nga dia tsy azo alamina izy izany? Efa betsaka izay nitenenako an'zareo izay fa tsy mety izy. Izany hoe ny tena marina, santatra no manabosibosy an'i ankizy tsy hanome tany an'i Robert. Izy manko nangataka tany handevenana, izany hoe hanaovany tany fasana, hanaovany fasana izany e! Dia io izany io olana io. Dia santatra hitanao ihany fa bebe loha be tsy azo tenenina iny. Dia ny tena ratsy amin'ilay izy an, na vadiny ity resaka. Dia lazain'i fa Robert hono an maka forcer an'le tany, zay ny any amin'ny fitsarana. Oh rankizy a! Fa dia inona loatra ity nanjo anareo taranakay? Raharaha izany. Tena mikorontana ambony ambany zay ry dadatoa a! Zay mahatonga mitotototo aty aminao hoe inona no atao a! Mba toroa hevitra izay. Ka raha za aloha mandinika an'izany, inona tokoa moa ny olana fa re le tany io ange ikambanana e! De zaraina de samy mampiasa an'izay anaovany ny azy io na ataony tany fambolena io na ataony tany fandevenana arak'izay. Inona tokoa moa ny olana? Zay indrindra manko fa de le ankizy tsy haiko mihitsy ze ao anatin'ny lohany. Ee, tokony mba alamina ihany izany fa mahamenatr'olona ko. Marina. Ary raha ohatra indray ary mba vorian'i dadatoa anay e! Ka za ve hanana hery hanaovana an'izany fa mba ampitapitao any fotsiny izany hevitro izany. Tsy mety ny miady e! Tsy maharava ny maha mpiray rà anareo izany. Fa io tany io an tsy tokony hiadivana fa tokony hifampizarana araka izay tokony ho izy. Izay mihitsy, tany hanototra koa ko hiadivana ohatran'ireny iny ireny. Aa, voalazanao mihitsy. Ka ny tsy azoko koa aloha dia ity e. Inona ny antony mahatonga an'i Santatra mitsivalana an'izany fangatahana ataon-dry Robert izany? Nahoana no tsy mena azy ny tany rehefa mba zay ny angatahany? Tsy dia misy hoe inona fa le hoe ry zareo tsy mamadika hono e! Dia zay no ikafiany an'ireo io. Ka hay tokoa moa ry Robert reny tsy mamadika ve? Ie tsy mamadika. Na za koa ary angaha mamadika zany. Ry! Fa maninona ry kiala kely ty a? Kozaiko. Zay dadatoa, raha taritina zay dia lava be fa zay fotsiny. Ah, na izany ara tsika ange Malagasy, fomba fanao nentim-paharazana tsy hita ze tsy mahamety azy io. Ary ity ny any mba ampafantariko anareo tanora, ny antanantohatra misy ahy dia izao, Andriamanitra dia ny razana dia izahay vao tsika olombelona, izany hoe ianao izany tsy afaka handeha hivantana any amin'Andriamanitra fa tsy maintsy misy razana manelanelana eo. Aia koa no hisy an'izany dadatoa? Hafa be indray izany an! Mbola tsy naheno an'izany indray aho raha tsy vao izao. Aza imezanao aloha fa izay mihitsy no tena fahamarinana izay. Izay ange no mahatonga an'ilay hoe ny razana ambany fandry fa ambony fijery e! Mitovy laharana amin'Andriamanitra ihany izy, izany hoe Andriamanitra latsaka fefany. Loza! Tsisy an'izany dadatoa a! Tsisy loza kiala kely ty a! Sady mitaha antsika ny razana no miaro antsika. Diso be izany lony e! Ee, ka araka ny teninao hoe raha ho hitarina lavabe aty manahirana tokoa fa alao any izay. Fa io aloha raha izany tokoa ny toe-tsainareo tsy hahafoana an'ity famadihan-drazana ity nareo. Samy mijinja ny afafiny io dadatoa a! Ee, ka marina mihitsy izay teneninao izay. Ianao izany raha mamonjy fotsiny fomban-drazana dia tena hijinja zava-doza koa ianao amin'ny fiainanao. Fa ny ahy aloha dia ny ahy izao no efa nafarako an'ireo taranako ireo. Raha maty aho ka tonga ny fotoana. Hitsingerenan-damba any aoriana any dia atsipatsipazo ambony be mihitsy aho. Zany ary moa ny an'i Dadatoky. Imezo tsara, imezo tsara. Dia iza no hafarana an'izay zany iza? Ka efa nafarako an'izay ny ahy ireo taranako ireo. Za ange tsy maintsy ho faty e. Raharaha zany dadatoa a. Ie, ka zay no izy e, zay no izy. De inona moa fa le resaka teo hoe Santatra sy Robert tsy mifankahazo. Ie. Kay ve resaka famadihana izy ity? Zay mihitsy ka, zay le olana. Ee, ka raha izany no izy fahitako ange manaonao foana ihany zany Robert e. Aza mena tany any tokoa reto a. Avelao ny azo aleviny any tokonam-baravarany any rehefa tsy hanao ny fomban-drazana izy. Indray ry dadatoa. Ee, zay no izy e. Enao ray aman-dreny natao hanirina indray ity no nampivandravandra. Ee, ka za kosa aloha tsy momba an'izany miala amin'ny fomban-drazana izany. Tsy tsy aty amiko izany. Zay e! Zay e! Aa, aleo eo an-tokotany ihany no resaka fa za koa maimaika moa resaka tokana fotsiny tiako hatongavana dia izay e. Hita amin'izao mihitsy ange izany fa dia tena hoe tsy te hiditra ny tokantranoko intsony tokoa nareo. Toko efa atao foana hatramin'izay ny niditra e. Humm, dia vitanareo tokoa moa izany no nitory ahy ô? Hay ve mbola tsy maty voalavo-kibo amin'izany nareo e? Nefa dia ampahafantariko anareo hoe tsy miankina amiko irery iny an! Fa fanapa-kevitry ny mpiray tampo iny hoe rehefa tsy laitra anarina ianao, tsy laitra tenenina, tsy mandray an'izay décision tokony ho raisina dia tsy maintsy niafara amin'ny reniko. Tsy aleo ve hazava ohatran'ireny ny raharaha toa izay. Dia inona moa izany ny tombotsoanareo nampiakatra an'ilay izy any amin'ny fitsarana? Koa dia tokony tsy firesahana an'izany aloha izao e! Ka oviana indray ny hiresaka an'ilay izy e? An? K'efa nolazaiko an'izay hoe tsy hevitro irery ilay izy. Efa mazava anie ny anton'izany fa tsy hitako izay tokony hanontaniana intsony hoe hoe mbola tokony tsy fotoanan'ny fizarana an'io lova io aloha izao e! Nefa nareo manao bodongerina be hoe aiza ny anjarako, aiza ny anjarako dia tsy maintsy ireny ny hiafarany. Aiza kosa ve zavatra tsy nahazoana lalana kosa ve ry Robert no tonga dia ndeha ho asasana fahatany e? Ny olana dia izao. Olona iray kosa ve no nanaiky fa ny sasany mitsivalana dia iny dia andraisanao Misy angady? manisy sira an'ilay izy fa zay tsisy hoe tonga dia namaritra izany hoe miasa an'ilay tany. Tsy nisy mihitsy teo fa misy manisy sira any. Ary zay no tsy fantatro hoe misy olona tady hampiady antsika mihitsy. Raha ny komity no nanatrika teo hoe ny angadinao ry mbola tavela teo fa lasa ianao vao tonga ry zareo ko. Ze moa zany izy. Za ndray dia tsy nidina tany mihitsy ange e! Fa eo no mahagaga ahy hoe iza no tena mampiady olona ohatr'izany? Ee, dia tsy haiko aloha ny amin'izay fa izao e! Alao iny ho any fa rehefa mba nilamindamina izy izany aloha dia izay no zava-dehibe. Mbola miandry ny valiny koa moa fa mbola tsy fantatra izay didim-pitsarana avy any na ahoana na ahoana. Hum, dia Izy ahoana? ady madio rahateo fa tsy hoe misy hoe zavatra maloto akory. Dia ahoana ary e? Hum. Ny ka inona moa fa miverina amin'ny resaka taloha iny ihany e! Tsika koa moa tsy hiresaka raha tsy zavatra ohatran'ireny matetika nefa mbola miteny ihany aho aloha hoe matoa mbola tonga ety aho koa dia mbola miala nenina aloha. Raha ny amin'izay aloha an, lany andro fotsiny nareo raha hiala nenina amiko, fa ny anay ny hevitra dia efa indro foana. Zay. Dia hono hoa, ahoana izany ny ray aman-dreninareo ireo? Hum? Ho atao aiza ireo hidikadikain'ny olona sy hitsakitsahan'ny olona fotsiny ao? Ny olona samy Ny hamono aiza ny izany azy. e? Ny aiza izany e? Ny ao am-pasana izany ko. Ataoko ilay fasana hisokatra amin'ity. Fa angaha moa tsy fantatr'ingahy izany hoe efa fotoana famadihana izao? Aiza ny ahalalako an'izany fa izay efa tsy ao anatiny e? Ie dia fantatrao ary izy izany izay dia ahoana ny hevitrao e? Hum? Efa fantatrareo fa tsy manao izay ko inona foana ary mbola hisokirana an'izany aty Ka aminay aty? manelingelina an'ilay manao ilay razanareo tsy manao ko. Zay ne no olana e! Sy rehefa manelingelina anareo rangahy dia avalano ny rano any rehefa tsy hitanareo izay asiana azy a! An! Ohatry? K'nareo koa ohatra mifampila vaniny foana isaky izay mihetsika Ahoana izao. tsara hoe? Izay hanaovanareo azy ihany rangahy fa tsisy idiranay izany a! Marina fa hoe hoe anadahin-dreniko no ao ny ray aman-dreninareo fa tena ho vitanay any izay raha hoe izay ny eritreritr'ingahy a! Ingahy tompony ara tsy miraharaha ko inona moa ny asa any aloha amizay havanareo ao? Huh! Mba fero ihany ny vava avoaka ry Robert fa. tsy haiko rangaha. Ohatran'ity fivavahana ty mandeha tafahoatra dia ny ray aman-dreny ahitana masoandro no. Isan'andro efa fantatra ny olona fa tsy manao ko mbola ilana vaniny amin'izany foana. Zao e! Ty ny resaka ataoko farany ty. Ary mino aho fa mba ho eken'i Ingahy kosa ty satria ty tsy mamadika ty resaka ho ataoko anao eto ty fa fanaon'ny olona rehetra. Dia tsy hanao ve zany ianao na dia hoe hanatitra lamba fotsiny ary hoe ho hanafiana an'ireo olona ireo na tsy ianao ary ny hanafy azy fa omenao ahy ilay lamba dia izay no hanafy an'ilay razana? Zay rangahy tsy manao an'izany. Ka angaha ianao zany manao an'izany? Ianao sady tsy mankany am-pasana ianao an, tsy mibal ianao an, tsy mihinana ny double fotsinay ianao an, tsy mitsinjaka any amin'ny famadihana sy any amin'ny hira gasy ianao fa juste manome lamba fotsiny. Dia mbola tsy hanao ihany? Zao ary e! Efa miteny ianao izany arak'izay an, dia ny anay koa dia izao, tokana ihany ny anay ny fanapahan-kevitra rehefa tsy manao dia tsy manao, ny volanay na ariary aza dia tsy atotonay ihany intsony. Izao no voalazan'ny soratra masina hoe ny maty avelao handevina ny maty ao aminy. Kay. Dia izay hanaovanareo azy eo. Zay koa rangaha fa nareo koa ohatran'ny bebe mokondoha zany, za ndray no omenao morale eto a! Ho hitanao eo. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur 104. Robert a! Robert! Mifohaza ianao! Andro koa ô! Misy zavatra hafahafa anie ao an-tokotanintsika ao. Ahoana? Mifohaza hoa aloha ianao teo dia andao hivoaka any an-tokotany. Misy inona? Andao! Inona izany? Misy horonan-tsihy izay ao an-tokotanintsika ao dia marina tsy razana mihitsy ao anatin'io. An? Izany hoa? Andriamanitro ô, inona koa ary izany? Andao e! Mifohaza moa ianao haingankaingana e! Andraso ary. Fa iza koa no nanao an'izany tao? Tsy fantatro fa tamin'ny alina angamba fa vao namoha varavarana aho tamin'ny maraina tonga dia izay no hitako. Eh! Tena mba grave indray izany raha tena marina a! Ndao ary e! Io! Maty a! Tena razana marina ity! Iza no nitondra an'ity eto? Ka tsika izany izao samy tsy mahalalako. Ao hoe sokafana. Allo! Loza marina tena razana ity. Zany fofona e. Angalao cache bouche aloha haingana. Haingana ianao. Ty. Ah. Ozy ty. Andriamanitra ô dia inona ny hevitra amin'ity? Andao antsoina ny président fokontany aloha ka. Ka tsy maintsy handeha amin'izany aloha ko. Sao dia lazain'ny olona fa tsika indray no hanao an'io eo. Ka ity aloha dia zavatra tsy azo ampidirina any an-trano an! Aa aza kitihana mihitsy! Tena mba tsy rariny kosa rangahy izao ary mino aho, tena mino aho fa ry Santatra no nanao an'io. An? Ka le niteneniko taminao izy taty tamin'ny tapa-bolana iny ange nifamaly be izay rolahy teto e! Dia ahoana ozy? Ka izy izany nisisika be amin'ilay hoe hamoha fasana efa hoe hisokatra ny famadihana ka io mihitsy e! Ao anatin'ny famadihana ry zareo izao dia nisokatra izany ny fasana dia nalefany aty ny netsika. Andriamanitro ô! Tena mba tsy rariny rangahy izao a! Tena olona tsy mieritreritra mihitsy. Tssy! Manao adina jiolahimboto fotsiny izao. Sady olona mamo mihitsy izao ireny any. Fa raha tsy mamo izy tsy mahavita an'izao. Izay mihitsy ko. Dia inona ny hevitra? Humm. Tsy maintsy mampilaza any amin'ny fokontany tokoa tsika araka ny teninao teo. Andana ary ianao makany dia izaho miandry eto e. Ssss. Mahangamo rangahy izany marina. Ary tena dada mihitsy ity satria hitanao, jereo. Io izao ilay famantarana tamin'ny nandevina azy. Aiza? Ity, hitanao ity tavoahangy botakely ity? Io. Tena marina Io. tokoa. Tssy, daty ity. Eny ary e! Dia inona no tokony hatao fa mahakamo ange raha tratran'ny olona amin'ny andro atoandro eto ity e! Ah, ny olana fotsiny ange vao. Maraina loatra izao ko izao tsy vao amin'ny 6. Ko mba tairinao aloha rapreziko. Ssss. Nge zavatra hoe tsy ampoizina fa hafa le hoe raharaha atao e. Zay koa ny olana antsika amin'ity le tsy mihidy ity ny vavahady. Tokony namboarina ihany io vavahadintsika io ka. Hidikidiran'ny olona fotsiny ny tokotany. Lasa ary aloha. Ndana ary. Fa misy inona rankizy a? Ahoana dada? Ahoana dada? Ie salama tsara. Tena loza ity, midina kely aloha ianao vetivety. Fa loza inona e? Soa ihany ianao fa nifoha tao fa tena raharaha be ity. Fa raharaha be ahoana e? Io, jeren'i dada ange ity e! Fa inona io? Io ko, jereo, sokafy! Io ve dia tsy ho fantatr'i dada amin'izao paoziny izao e? Ary toa razana. Izao, izao nisy nanatitra teto an-tokotanintsika teto. Dia iza nanatitra an'io? Tsy mba olona fantapantatra mihitsy ve? Humm, ka izy izao no nifoha maraina teo an, dia za ary mbola ary am-pandriana ary dia tonga dia izao no nitsena teto an-tokotany teto. Dia iza izany no vaky fasana tany? Ny fijeriko an'ity ry dada tsy olona vaky fasana. Fa ahoana? Le olana anay sy ry santatra ihany io. Hay moa nareo le efa nanana olana amin'ity resaka famadihana ty? Humm voalazanao mihitsy. Ka zay rolahy nge nifamaly tamin'ny tapa-bolana e. De za moa nety katezerana tsy tena tamin'ny foko le izy fa ohatran'ny hoe niteniteny fahatany fotsiny aho hoe rehefa tsy hitanareo aho zay hanaovana azy de avalano ny rano any. Dia raha ny fahazahoako azy izany, izy mihitsy no nanatitra an'io aty. Mazava ho azy, iza ny hanao an'izao eto raha tsy izy e? Tsy dia efa tonga eto an-tokotany izany io dia aleo fonosantsika lamba dia izao, manao fety kely izany aloha tsika. O ry dada, izany ve tsy hanao famadihana ihany ianao? Ko maninona moa fa ataoko mahafinaritra izany, mba ho hitan'ny olona higagan'ny olona etoko. Hum, izay aloha dia tsy hiditra amin'izany mihitsy a! Ny nahatongavan'ity eto ary efa tsy fidiny. Tsy miditra amin'izany izay ry dada a! Rankizy a! Ny razana anie tsy azo vazivaziana e! Ka ny tokony hataontsika ange dia ny mandevina an'io fotsiny fa tsy miditra amin'izay tsy tokony hidirana kosa e! Hiditra amin'izay ihany tsika fa zao, ny tokony hataonao voalohany a, mandehana ianao mividy toaka dia rarahana kely aloha eo amin'ny lohany. Haingakaingana fa lozanareo mitakisikisina eo ihany e! Za aloha tsy handeha any ka! Tsy handeha ahoana ianao e? Ka an, raharaha sarotra izany ry dada. Ny saika ho ataonay izao an, dia hampilaza ny manam-pahefana fotsiny, dia alevina any amin'izay tokony hametrahana azy izy fa tsy hiditra amin'izany kosa aloha an! Ho taty ary ny vola hividianako azy raha mahamenatra anareo izany e! Dada, ianao kosa izay no efa te hisotro toaka dia ampidirina daholo izao resaka rehetra izao. Ah, izaho teo efa saika handeha fa avelao aloha handeha e! Izay, izay koa no tena maika indrindra, tsy maintsy mampandre manam-pahefana isika. Inona moa ny hisahirananareo manam-pahefana amin'izany, inona? Ka ity nge raha atao mangingina fotsiny aty dia ohatran'ny hoe misy zavatra tsy milamina izany e! Tsy milamina Tsy maintsy ahoana? ampandrenesina amin'izao ny manam-pahefana. Dadanao ne io e! An! Maninona raha ohatra hoe zao ny anaovana azy, ao amoahana latabatra eto an-tokotany a, dia ndao tsika hividy lamba. Hum! Dia rehefa mividy lamba, avela aloha izy hitapy masoandro kely eo, dia izay vao hoentintsika eny am-pasana. Aa, tsy maintsy mampandre ny ohatra hoe ny président ny fokontany fa sao dia lazain'ny olona fa tsika indray no nanao an'io. Izay e, tsy maintsy izay. Andeha aloha. Aa, aiza mandeha aloha. Avia ianao aloha mibata azy dia atsy amin'ny lohany ianao. Rehefa avy eo dada fa aleo aloha andeha. Fa misy inona Dada Fandresena? Toa tonga maraina be izy izany. Miala tsiny tokoa aloha fa na hanelingelina, teren'ny zava-misy dia tsy maintsy hoe manatona anareo manam-pahefana. Ka tany amin'ny président dia tsy tsy ao hono izy fa lasa Antananarivo. Ie, lasa vao maraina be mihitsy izy. Dia zao re Madame Solange a! Misy trangan-javatra tsy fahita zany hoa ao aminay ao. Mandroso aloha dia mipetrapetraha e! Eny ary e! Mipetrapetraha. Tena miala tsiny a! Misy zava-doza zay hoa ao aminay ao. Zava-doza inona? Nisy nanatitra razana eo an-tokotaninay. Andriamanitra ô! Ka le izy zany a tsy. Razana maina sa. Ka zay mihitsy ny saiko hoteneniko, tsy hoe ny hoe olona nisy namono tany ho any dia nalefany eo fa hitanao razana le efa avy ao am-pasana mihitsy zany, nisy nanatitra eo an-tokotaninay, ny vadiko nifoha maraina no nahita an'le izy, dia inona no tokony hataonay amin'izany aloha? Sao dia nisy namaky fasana ohatra tany ho any? Ka le izy aleo tonga dia tsoriko aminao e, fa fantapantatra ihany le olona nanao azy. Andriamanitro ô! Izy izany fianakavianay tsy mifankahazo aminay, manao famadihana mihitsy izy amin'izao tsika miteny izao, dia izay moa tsy manao, dia tezitra taminay izy dia io nalefany aty aminay io ilay izy. Fantanareo izany ilay razana? Fantatra satria misy famantarana, dadanay mihitsy ilay izy. Andriakiaky io. Ny zavatra mba mahagaga anah hoa ramose, dia tsy mba nisy nanakana mihitsy ve zany le olona tany amin'ny famadihana nitondra an'io razana io ety an-tanàna? Za koa ary mba gaga ko. Tena zavatra tsy mety any zany! Tonga dia efa nanaiky daholo zany izy mianakavy hoe atero any an-tokotaniny any ny azy. Dia te, tsy mba nisy iray ve nanakana hoe oka re raolona? Asa aloha e! Samy tsisy nahita isika. Dia inona no tokony hataonay amin'izany Madame Solange? Tena mbola tsy nahita ohatr'izany aho hatrizay. Tsy mbola fahita aloha izany e! Nanaovan'ny zalahy asana jiolahim-boto. Mahatsiravina. Izao ary no tokony hataonao e. Eny tompoko. Manao taratasy ianao an, mitantara ny zavatra rehetra nitranga, hoe nisy razana tonga tao aminay an, nisy nanatitra e, araka izay zavatra hitanao rehetra rehetra teo, tsy mamorona an, dia tantaranao tsara amin'ny antsipiriany an, dia soniavinao ery ambany. Dia omena anareo? Ie, dia asianay fitomboka. Ataovy anankiroa ilay izy, dia ny iray mijanona eto aminay an, dia ny iray aterina any amin'ny polisy. Hay, eny ary tompoko. Dia rehefa vitanareo izay an, dia mazava ho azy moa izany fa nareo no mitady toerana andevenana an'ilay razana. Hum, mazava izany tompoko. Raha ny tsaratsara kokoa izao ny fieritreretako anazy tokony hoe hisy solontena ny eto amin'ny fokontany manatrika an'ilay fandevenana. Ny olana kely fotsiny izao Madame Solange a, le toerana asianay an'izy ity nge tena mbola tsisy e. Io izany miankina aminareo ihany e! Na ho averinareo any amin'le fasana nisy anazy a! Ianao nilaza teo hoe fantatra anao le le fasana nisy azy, dia afaka mifanaraka nareo hoe averina any ve sa hitady toerana hafa mihitsy andevenana azy. Tsy maintsy ho izay angambany izany ko. Ka izy ity mantsy olana tao aminay samy mpiray tampo izay resaka tany fandevenana izay mihitsy. Dia tsy tsy hitanay izao aloha izao izay asiana an'io fa tsy maintsy hoe averina any ihany aloha. Raha za aloha ny ohatranareo a, dia aleoko aza mitady toerana hafa mihitsy satria nareo efa misy olanolana izay dia sao sanatria ka misy fisehoan-javatra hafa indray. Zany ve? Izany razana maina efa tonga ety am-baravarana izany mantsy ohatran'ny kihafahafa be ihany a. Dia hono hoa, sy ny zavatra anontaniako anao koa dia ity, ahoana izany no mety ho tohy an'izao afera izao? Nareo aloha tena afaka mitory e! Satria manambany anareo izao zavatra mitranga izao. Moa manambany ny razana ihany koa. Manakasina anie ny razana ny Malagasy e! Eny ary e! Aleo fa ho dinihana aloha fa izay hanesorana an'ilay izy tao an-tokotaninay tao aloha izany izao maika. Le izy zany zao mbola ao? Ao le izy ka! Be olona mitangorona be zany zao? Tsy haiko aloha fa mbola ny vadiko sy ny rafozako ihany no tao tamin'iza niala tany fa mety efa misy olona mitangorona ao zao a! Raharaha koa ty ramose a! Tokony manao ala fady kely aloha nareo. Inona moa izany? Misy fombafomba atao rehefa misy zavatra ohatr'izao fa lasa na ny ankizy majinika aza zao matahotra amin'izao. Eny e! Anao an'ilay taratasy izany no ataoko voalohany indrindra aloha e! Mila tena ataonao haingankaingana mihitsy izay a! Eny tompoko. mihitsy ireto olona ireto. Aiza ho aiza amin'izao Rasantatra e? Halako mihitsy izany. Na ny resaka amin'ny aty ary mahamenatra. Hay io kay. Ary tena mamo izy izany an. Ahoana ny hiresahana amin'ity mamo be ity? Azafady rangahy. Tonton Robert marina! Tonga soa aty amin'ny tena lanonana e! Mba saika hiresaka kely aminao vetivety fotsiny. Hiresaka ihany tsika miral rehefa avy eo fa ndao aloha, ao aloha raiso, ao mandraisa e! Mandraisa kely aloha mba mifandombera kely fa inona ary ity, raiso kely aloha fa samy iray tsikombakomba aty zao ihany ragako. Ie, ka ahoana? Mba afaka miresaka kely aminao vetivety fotsiny ve? Ie, alefaso izay resaka ingahy e! Ka tsy eto ange e! Aiza indray? Avia aloha ery amin'ny sisisisiny ery. Ndao fa tsy maninona fa ndao sitraponao e! Hum! Ka ahoana, tapa-kevitra ihany nga zany sa ahoana? Ah, tsy izany mihitsy fa resaka hafa e! Inona le resaka? Inona moa reny zavatra nataonareo reny? Hum? Anakay dadalisa zay hum? Enjehan'ny lalàna amin'izao fahadalana be izao nge nareo e! Ny amin'inona tsy azoko mihitsy e! Inona ireny zavatra naterinareo any tokonam-baravarana ireny? Taminay. Raha elah efa niteny hoe avalano rano, f'zay aloha tsy mamalana rano zany fa aterinay am-pahendrena le izy. Aterinay am-pahendrena fa sanatria izany hoe atsipy any Izany no anaty rano. fahendrena? Manatitra razana eny am-baravaran'olona? Ka za za rangahy tsy te hiady aminareo sady tsy tsy te hipetraka ela eto akory aza. Dia inona izany no tiana Ka ny hahatongavana? tiana hahatongavana dia izao, tsy maintsy averina ao am-pasana ao io razana io. Averina aiza? Ao amin'ny toerana nisy azy teo ko. Adala ialahy. Averina? Fa inona ny olana amin'izany inona? Mitadiava ity tany any amin'ny sisiny any dia miverina ny havalisa fa fasanay tsy asiana an'ireny intsony e! Fa fianakaviana be tsara velatsihy ireny ataonay inona? Ssss! Ny ao amin'io fasana io mivadika aby, mivadika aby ny olona ao, ny an'lah rery no tsy tsy azoko tianao. Koa tsy aleo miala tao izy? Betsaka amin'adala koa ny resaka. Ry azafady, zay rangahy mbola mirevy a, kodabanareo. Zay e, point c'est tout a, tsy miverina ao intsony Rabel isany. Dia ataonay aiza ary io e? Je m'en fous letia a, je m'en fous, tsy fantatro sady tsy rarahako fa zao, mipika any ialahy aloha ampiako kely fa ohatran'ny bandy tsy ampy fisainana. Tsy. Eh zao henoy henoy ahy e. Tsy ianao irery koa no tompon'andraikitra amin'io fasana io ka ianao dia hitsivalana lava izao. Antanio ireo raha misy anaiky tokevitra avy amin'izy rehetra ireo ny antony nanasorana an'io tao fa nga za rery. Aiza dadatoa aloha ary. Hisy dadatoa aloha zany koa ireny efa aty aminay ireny. Aleo aloha resaka amin'i dadatoa mihitsy fa tsy mety. Iza iza dadatoa resahanao io? Avia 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 radada avia avia aty aloha. Fa misy inona e? Fa misy inona? Azafady dadatoa a. Misy zavatra tsy azoko mihitsy e! Ianao kay tety ihany nahoana no nanaonao foana ohatran'izao ry zalahy reto? Inona moa izay? Dia ianao indray ve rangahy no milaza tsy mahalala ny zavatra ny hadalana nataon'ireo teo a? Tsy laza be resaka e! Ka tsy fantatro mihitsy ange izany e! Fa misy inona? Ny le dadan'i lery le hoe efa nifanekentsika hoe tsy atao amin'ny fasan-drazana intsony fa avela hoentiny any an'izay sy ny azy any e! Tena tsy mampino ahy kosa raha ianao no tsy mahalala ny zavatra nitranga teto a! Fantany izany e! Ka inona ho ahy izany? Nalefan-dry zalahy any aminay ange ny dadanay e! Eh, ô ry santatra! Inona izany nataonareo izany e? Ka le inona efa niresahako hoe rehefa tsy mamadika ny razan tsy idiran'ny razan'olona sy mety avadika intsony ny fasany e! Dadatoa Miresaka amin'ny mamo dadatoa. eto aho dia manahirana be fa ianao izany no tiako hamaha an'ity olana ity. Naterin'ny zalahy ary an-tokotaninay ary nge dadanay e! Ka averinay ao ilay izy satria na ny asiana azy androany izao ary nge tsisy e! Tsisy asianay azy mihitsy. Loza koa zany le reto marina. Ny hevitra tadiaviny eto Avereno aty e. letsy a! Avereno aty fa mila mila fonosinareo aloha. Mila fonosina aloha vao averina. Zay, za nefa miteny e. Dia aleo aloha ary izay andeha vetivety dia aterinay eo izany rehefa avy eo a! Sao dia taraiky eo indray ka hoe hidinareo eo ny fasana. Ka ho fonosana ihany izany dadan'lisany a! Ho fonosina ihany izy. Tsisy idiranao rangahy izany a! Tratra ihany ialahy farany vao miseho be saina. Hono ary Robert, eritreritro ity an! Maninona moa raha tsy averina any intsony io razana io e? Ny averina aiza? Tsy averina any amin'ny fasan-dehibe intsony fa hanaovana fasana manokana. Izao mantsy e! Mino mihitsy ny aho fa ataon-dry zareo fanao io raha izao no mitohy. Rehefa misy zavatra tsy azoazony amintsika dia vongariny tao indray dia iny indray no ilany vaniny eo. Ohatran'ny toa marina tokoa izany teninao izany. Dia atao aiza anefa? Eo ange ilay olantsika e! Ka rehefa tsy omeny tany ihany aloha dia ohatra hoe hanofana fasana eny Ampasambahiny. Ataoko eny misy an'ilay hoe manofa isan-taona ireny. Hay e! Dia any aoriana any moa tsika rehefa mahita tany hanaovana fasana martiora dia tsy mifandrirazira amin'zareo intsony. Tena marina ny hevitrao. Dia aleo ary aloha resahana dada fa izy koa any efa seriny dia seriny ery hoe hampiditra an'izy ary am-pasana indray e. Humm aza manaiky an'izany mihitsy ianao ka. Andraso ary aho hiakatra any aminy aloha hiresaka an'izay e. Humm. Ahoana leroa? Azafady dada. Ah, tsy maninona fa ahoana e? Ary ianao izany an toa efa lasa sahady koa o? Ka hitanao fa ao anatin'ny lanonana tsika izao ko. Fa hono hoa le anaka, fa firy no ampidirina ny dadan'se io? Ka ny hevitra ary niova ko. Niova ahoana le? Tsy ampidirina any intsony izy fa manjary Fa atao aiza atao eo aloha eo? Ah! Alefa eny am-pasam-bahiny. Fa nga tsisy fianakaviana io na tsisy zanaka no alefa any amin'ny tany tsisy fianakaviana any? Tsy midika izany hoe any amin'ny tany tsisy fianakaviana fa efa fantatrao ihany ange fa manana olana izay amin'ilay fifandraisana amin-dry zareo dia raha vao mbola averinao dia Tsy fantatra hoe hitsanga fanindroany indray ny zavatra ohatr'izao e! Dia aleonay mandray fepetra dieny ety. Dia sahanao izany ny manary faty an'i dadanao any? Sao dia mba tsy rariny izany e anaka fa. Ka zay no nihevitra anay roa efa tapaka dia ohatran'ny tsy hiova amin'izay intsony izay. Fa zay ary ange tsy maintsy hoe hividy tany ihany izany dia hanaovana fandevenana manokana ho anay e! Oviana zany no hividy tany nareo? Raha androany androany za rahampitso handefasana azy any. Ny androany aloha tsy maintsy eny am-pasam-bahiny zay, zay ny efa hevitra tapaka zay. Dia hono hoa le didy ahoana zany ny eritreritry ny mpiray tampo anareo amin'izany a? Ka efa nifandinika koa zay dia samy nanaiky daholo ny retraretra. Zany? Humm, satria tsy rariny ange izao zavatra izao e! Ary io ary izay no tsy te hanasaro-javatra fa reto zandriko ireto dia milaza tena hitory mihitsy. Vita mora hono izao. Ataovy aloha ze hanaterana an'i dadan'lah any am-pasana letsy dia ahoana zany ny mozika hanaterana azy any? Tsy misy resaka an'izany dada fa ianao koa tsy. Ianao koa ary ity dia manararaotra misotro ery nefa tsy zavatra tsy. Ka no mba fifaliana ho an'ilay zanako Inona no maha fifaliana amin'izao e? Ka dada zao ve no tonga eto an-tokotany dia tsy ho fifaliana zany letsy ry ity tsy. Mampalahelo ahy koa ity ianao ka. Zay aloha ny zava-misy e. Dia andeha hanatitra an'io ihany tsika fa miandry tomobile aloha. Za ve tsy ohatry ny hoe ohatry mitovy amin'ny olona andevona ihany le ho aza. Ka maninona izany e? Tsisy korana zany eny anaty Tsy misy an'izany, tsisy an'izany mihitsy io. Zay. Ndao hoa romoly anaka fa. Mba mangataka re tompoko. Martine, efa henonao ve ny vaovao? Fa, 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 fa misy inona? Very tao aby ny razana. Ny razana rehetra mihitsy. Tsisy razana tsony fa very daholo. Ka noho izany an, za tsy hanaiky fa combine nareo sy le Robert zao. Inona? Combine nareo sy le Robert zao e. Tsy misy idiranay amin'izany. Nahoana no vao afaka omaly no nisy an'ireny disadisa ireny dia nahoana no mamaly faty sady ny razana no riparipaka ohatran'ireo? Tsisy n'inon'inona tsony ao. Lohandohana razana sisa no mijanona ao. Inona? Lohandohan'ny. Hay! Karandohan'ny razana re! Karandoha mitsakitsaky ireo sisa najanonareo mianakavy eo fa ny vatany lasa daholo. Dia inona anefa ny idiranay amin'izany e? Ka nareo miseho amin'ilay tsy mamadimadinika an'itony no mahavita an'izany ko inona e? Iza? Nareo combine nareo sy le Robert zao. Zao dia ho any amin'ny polisy ary tsy avelako raha tsy miverina aby ny razana. Tsy maintsy migadra nareo. Ie, mampahafantatra an'izay aloha. Ha! Manaovanaova foana any indray e! Nahoana no vao voavaky omaly nisy an'ireny problème ireny dia izany ve tsy efa zavatra hoe nifaninana natao mihitsy ho valin'ireny zava-niseho ireny? Sady aza mikotabataba eto amin'ny alohan'ny fivarotako eto. Ka marary ihany ny razanako e! Jereo ange ny olona mijery ahy e! Ko zavatra marina izany ko! Alao betsaka vavolombelona reo ra olona! Mpiray tsikombakomba mpangana ny razana sy mpamaky fasana reo! Reo! Tsy ho afaka amin'izao mihitsy ianao ry Martine a! Lazao amiko eto izay marina! Lazao amiko eto fotsiny izay marina hoe aiza nasianareo azy hangalanay azy any e! Izany hoe tsy sarotiny e! Aiza nasianareo ny vatan'ny razana rehetra rehetra? Ny taolam-balony? Mahatsiravina moa fa mialà teo e! Fa izao, za dia miteny aminareo manao tsinontsinona razana ireo, fa ho hitanareo izany tsiny razana izany, fa ho kendakendain'ireo sy ho felapelahan'ireo ny tamaina ianao mandrapatapy ny fofonainao. Eny e! Hiomefy tsara aho! Alahelo navelo anie izao e! Hein! Ho hitanao izany folaka an-datony izany ramatoa ty a! Dia lazaiko ny ahy izay. Mampalahelo ahy ianao amin'izany fomba fijerinao izany. Inona? N'inona? An? Ny maty izany tsy afaka manao n'inon'inona intsony e! Rehefa maty dia izay no izy. Eny e, efa henoko foana izany. Fa fandreko foana izany fa tsy vao androany e. Fampahafantarako anareo a, fa nanotrihan'ny lalàna ary dia enjehan'ny fanjakana mihitsy izany hoe mangalangalatra faty izany. Fa iza anefa no mangalatra faty e? Asa. Tsy azoko. Ianao no mahafantatra azy hoe iza. Ianao anie tsy voatery nangalatra tany fa iray tsikombakomba amin'izay olona namaky ny fasantsika tany e. Sanatria izany. Sanatria. Na na ianao mihitsy koa ary tsy ferana ramatoa ty nanakarama olona nangalatra ny razana tao a. Ianao manakanakana ana sy sy miaroaro an'i Rarobera amin'ity resaka famadihana sy tsy famadihana ity. Nga heverina fa tsy fantako izany? Sady ny tsy fantatr'i Tony, bebe rangory masidolo mihitsy no tsy hita tao ny vatany manontolo. Iny mpanisavy efa malaza eran'ny tanàna iny. Hein! Ah, tsisy raraiko an'izany re a! Ngay, ngay ny hamela anareo fotsiny amin'izao ny havelony sy ny angatra an'iny ramatoa iny. Hein! Ho hitanareo tsara izany. Loza mihitsy izany raolona. Tena loza izany an! Mivadika ny lohako. Ary izao dia izao aho dia ho any amin'ilay Robert ary tsy manaiky aho raha tsy mitranga ny marina amin'io. Teny aminao aho izay Ramary. Tsy misy fantatray dahy zay na Inona ny hisolo vava azy e? Na an'iny eo ianao na an'iny eo dia tsy tsisy zavatra fantatray Dia tsy maintsy ho any aho ary ho ampiakariko ny raharaha. Eny e! Ataovy. Fa mamiko ny razanako ka tsy avelako aoriariana fotsiny any izany. Ataovy indray ary e! Raha tsy efa mivadika chiffre angaha no nanaovanareo azy. Nefa tsy avelako e! Tsy maintsy hitako ny razanay e! Aoka ho fantatrao nefany a! Fa olona mpiray tampo tsika. Tsy rarahako izany. Ray rà tsika. Fa samy marary amin'ny azy. Eny e! Ataovy izay fantatrao fa mety e! Bibilava voasambotra izay moa. Tsy tongotra hitsipaka, tsy tanana handrangotra. Re nareo teo. Rambondanitra. Ireo mpamelona ny tantara, Solofo, Hery, Ludger, Eva, Simonety ary Sahondra.